NG Betelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe, Batimax, Nicaltao en vide Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. La vache qui rit manolotra ho anao ny vaovao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ny batterie Large Star. Kalitao iresa-pirenena amin'ny vidiny tena mirary. Large Star vous présente ny vaovao. Vita Malagasy. Presto. Maman kokoa. Fitonjato ariary. Manolotra anao ny fampahalalam-baovao. Taratry ny demokrasia sy ny fanarahany vahoaka ny raharam-pirenena ny fanokevitra maro samihafa amin'ny tambazotra tserasera momba ireo minisitra vaovao mandrafitra ny governemanta ho ny prime ministre Tsai Christian. Ny tenany izay nanao vaksiny Johnson & Johnson teny amin'ny CHUB Filatanana androany. Nateo zany fiamorany sidina fampodina ireo teratany malagasy ny maraina teo tonga teny miseranam-piaramanidina ivato ny sidina faharoa fampodina azy ireo avy any ivelany. Tsy maintsy manao ny fihiboana any amin'ny hôtely avokoa ireo tonga rehetra rehefa natao ny fitiliana PCR. Niakatra teto Antananarivo tamin'ity androany ity ny solotenan'ireo mpandaray eo anivon'ny Université ny Fianaratsoa, niaona tamin'ny tompona ndraikitra eo anivon'ny Ministera ny Fampianarana ambony sy ny Fikarohana ara-tsiansa. Hatreto tsy mbola misy vahaolana maharitra naroso azy ireo. Tsy maharaka ny mpandeha ny fiara fitaterana miainga tsy amin'ny tobim-piantsonana andotam-penaka amin'izao famaranana ny fialan-tsasatra izao. Maro amin'ireo mpandeha eny fa ireo nanao famandria-toerana aza no miverim-potsiny raha ny hita teny an-toerana. Tsy misy ny vahaolana azo raisina hatreto hoy ny mpitatana ny tobi-fiantsonana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mandraona ny anatanteraka asa fampiroroana ao amin'ny seranam-piaramanidina Kaboul ny État Islamique. Manoloana izany miantso ireo teratany vahiny any an-toerana hiala ny faritra manodidina ny seranam-piaramanidina ny firenena Amerikanina, ny Royaume-Uni ary Australie. Ary avy hatrany ary ny andindininy mahakasika ireo. Manatitra ny arahaba tongoko lahy sy tongoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity, asaiko hampanajana ianao anaraka ny atsipiriany hatramin'ny farany. Taratry ny demokrasia sy ny fanarahany vahoaka ny raharam-pirenena ny fanehoan-kevitra maro amin'ny tambazotra tserasera momba ireo minisitra vaovao mandrafitra ny governemanta hoy ny prime ministre Tsai Christian, ny tenan'izay nanao ny vaksiny Johnson teny amin'ny CHUB Filatanana androany onona saina. Nitondra ny fanehoan-kevina manoloana ireo fanakianana maro samihafa amin'ny tambazotra tserasera mahakasika ireo minisitra vaovao androany ny prime ministre lehibe ny governemanta. Nambarany fa taratry ny demokrasia izany, na izany aza tokony avela hiasa aloha ireo minisitra. Volazan'ny filohan'ny republika fa natao fanadihadiana mahakasika ireo olona rehetrarehetra izay notendrena ho mpikambana governemanta. Malagasy izy ireo ary manana ny fahaiza-manaony, manana ny traikefa izy ireo ary manana ny fitiavan-tanindrazana ary tia ny famarinana ihany koa. Misy ny fanakina natao arariny tokoa zany. Ary zany malaka fa manara-maso ny fiainam-pirenena voaka malagasy. Nisy fotoana ny aza teny fa tsy nirarahiny voaka malagasy tsony ny raharaha politika teto amintsika. Manamafy zany fa miny ao anatin'ny demokrasia tsika. Fa dokam-bara fotsiny dia zao. Avelao ny reo ministre reo hiasa. Dia tsaraina amin'ny asany ministre rehetrarehetra fa tsy mbola miasa ny ministre dia tonga dia atao izay anakiviana ny reo ministre reo. Ankoatra izay, niroso tamin'ny fanaovam-baksiny Johnson & Johnson tamin'ity androany ity ny prime ministre lehibe ny governemanta izay nitanterahana teny amin'ny CHUB Filatanana. Fotoana izay nanambarany fa diso ny filazana fa tsy resy lahatra amin'ny fanaovam-baksiny ny fitondram-panjakana. Voalazoko mbianombiany fa rehefa tafiditra an'asy ny masotsivana ny tenako mpianao vaksiny. Dia manamafy an'izany, manamarika an'izany zavatra natao androany. Tiako ambara amintsika voaka malagasy dia zavatra tsotra. Ny fitondram-panjakana eo ambany fitarian'ny filohan'ny republika dia mitsinjo hatrany ny voaka malagasy. Ary tsy ny mpitondra no maika ho atao vaksiny fa voaka malagasy aloha. Ny mpitondra malagasy ihany koa ny fitondrana malagasy no nanafitra ny reo vaksiny ireo.
zay midika hoe fa ny débat ohatrany hoe pro vaccine na hoe anti vaccine vitrany malagasy tsy tokony mipetraka eto amin'ny tsika zany. Raha nyroso tamin'ny fanaovam-vaksiny Johnson & Johnson iarovana amin'ny Covid-19 ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta, itsekilany mahatokony CVO voka-pikarohana malagasy ny filoham-pirenena iarovana amin'ity valana aretina ity araky ny nambarany ombenombeny. Fa mitony fanapariana ny vaksiny hiadina amin'ny Covid-19 manerana nosy hatramin'ny androany toerana miisa 3.7 amin'ireo 4.7 no efa hitan'izany raha ny fanazavana ary isokatra tsy ho ela amin'ny daholobe ny vaksiny Johnson & Johnson. Mitony fanaovam-vaksiny Johnson & Johnson eny amin'ny CHUB Filatanana ho an'ireo izay hianatra na amitahiraka ny ivelany. Hatramin'ny androany manodidina ny 530 no efa nisitraka izany raha nambarany directeur du programme élargi de vaccination. Tao anatin'ny fotoana nanaovana vaksiny zay tsy dia ahitana soratra loatra hoe fahavitrihana moa izy satria na ny antony ireo ilay tsy maintsy hisitraka ny vaksiny satria no ny antony arak'asa dia eo amin'ny manodidina ny 530 natao teto hatramin'ny sokafan'ity site ity tamin'ny 12 volana aogositra. Ireo zany ilay nisitraka ilay Johnson & Johnson. Ny AstraZeneca indray manodidina ny 5,025,000 eo ny olona vita hatreto fa hatramin'ny androany zany dia efa nisy site 213 sur 744 ery Madagasikara no nisitraka ilay fanaovam-vaksiny arakaraka ilay fahatongavan'ny vaksiny. Ajaitsika zany ireo firahitan-drazana amintsika nahazo ilay première dose misy eo amin'ny 197,001 personnes izy ireo anatin'ny 2 herinandro voalohan'ny fanaovam-vaksiny no ometsika lara-pahamehana eny amin'iren'ilay toerana fanaovana vaksiny nisokafana manerana ny Madagasikara ireny. Aorianan'izay dia hisitraka ny daholobe an'ilay Johnson & Johnson. Efa miomana amin'ny mety ho fisokafan'ny sisy tany ihany koa ny ministera ny fahasalamana raha ny fanazavana hatrany. Ny amena ara-pahasalamana moa hoe hisokatra ny frontiera dia manao vaksiny sika anisan'ny fiarovana zany anisany ampaikady raisin'ny fitondram-panjakana amin'ny fiarovana ny vaksiny. Apetraka foana ilay geste barrière, ny fitondrana ilay masque, ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony matetika na amin'ny gel hydroalcoolique dia efa fanajana indrindrandrindra ilay fivorivorina ilay elanelana ray metatra satria ireny zany hita amin'izao vanim-potoam-pelatsasatra zao fa tena mivata teraka dia entanina na hisokatra arak'izay koa ny seranam-piaramanidina dia manana iren'ilay centre de vigilance sanitaire aux frontières sika eto Madagasikara ny santé aux frontières manao an'ilay fitiliana dia manao an'ilay mise en quarantaine alohan'ny azahoana ilay valin'ny fitiliana ahafahan'ilay olona mivoaka na tsy mivoaka arakarak'izay tranga misy eo. Araka ny fampitambavao hatrany manao fangatahana ireo izay vita vaksiny ka mila ny certificat de vaccination électronique, ny passe sanitaire miaraka amin'ny QR code. Fa tsy mbola fahana miomana tanteraka ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika amin'ny mety fisokafan'ny sisy tany amin'ny volana Oktobra. Hoy teo anivon'ny Confédération du Tourisme Madagasikara. Antony mbola mety hiova hevitra indray ny fitondram-panjakana. Ho lalipaka ny fanarenana ny toe-karena, hoy ny mpahay toe-karena nanaovana fanadihadiana raha toka mbola hivelindalina indray ny fitondrana. Michel Arana John. Taorian'ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika ny amin'ny mety hirosoan'ny Madagasikara amin'ny fanokafana ny sisy tany amin'ny volana Oktobra izao. Ny fanesy ny fanehoan-kevitra manany amin'ny mbola mety ho fiovan-kevitry ny fitondram-panjakana ireo mpandrarà amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Roso isika, hiomana isika fa tsy midika hoe tena ho zay ny zavatra iseho amin'ny volana Oktobra. Mariako kely fa ny opérateur moa zany dia rehefa manomana saison dia misy investissement zany ao atao na stock io na provisionnement na hoe fiantsoana piasa zay voaterina alefa teo aloha andoavana karama sy ny sisa. Ny opérateur nefa ny amin'izao efa toko hoe latsaka katerena tena efa nanety manana ampiasaina andavanandro aza tsisy dia holazaina zany zareo hoe miomana fa mbola tsy fantatra raha tena hisokatra dia andany vola ary zareo dia eritrereto ary hoe sanatria zany hoe tsy misokatra indray zany ny amin'ny volana Oktobra tsisy hanampy andry zareo akory. Hita teo moa zany
ny zava-nisy nandritra ny heritaona sy tapany tsy nisy fanampiana directa mihitsy moa zany opérateur fa dia zay pertany moa zany pertany fotsiny maina fotsiny izy. Manoloan'izany indrindra natanteraka fiona indray ireo sehatra tsy miankina momba ny fizahantany ary tondra ny ravikevitra eo anivon'ny fitondram-panjakana mialohan'izay fotoana voalaza fa mety isokafa ny sisy tany izay. Mikasika ny plan de relance indray no horesahako misy fionnana consultation élargie zany kasainay amin'ny CTM zany miaraka amin'ny ONTM ho atao amin'ny farany volana aogositra zao amin'ny herinandro ambony zany ka ministère dans un deuxième temps zany hoe ny privé aloha zany fampidinika hoe inona ny vita ny secteur privé aloha inona ny proposition inona ny ataoko hoe paikady zany afaka arosy ny secteur privé zany amin'ny secteur public dia faharoa zany izy fionana zany miaraka amin'ny tompon'andraikitra amin'ny ministère ny fizahantany sy ireo ministère hafa ihany koa ifampiresahana zany le proposition zay ho atolotray amin'izay. Etsy ankilany fotoana tokony anokafana sisy tany zao raha toka te hanarina ny toe-karena i Madagasikara raha ny fanazavany pahay toe-karena tsy mbola firenena afaka mizaka tena irery hiala amin'ny fifandraisana any ivelany Madagasikara hatreto. Fisokafan'ny frontière amin'ny oktobra aloha tena zavatra tsara ary rehefa ela ary nandrasana an'izany ny antony dia ny anisan'ny tena moteur ny économie gasy dia ny tourisme. Donc rehefa akatonao ny frontière dia tsy mandeha ny tourisme dia be dia be mihitsy ny olona sahirana. Sahirana le olona amin'ny atao hoe emploi direct fa be dia be mihitsy ny emploi indirect na guide na ny olona manao fournisseur en fruits et légumes zavatra ohatran'izany zany sahirana daholo. Ary ny anisan'ny fahantrana be any atsimo ireny anisan'ny problème amin'ireny dia les frontières ankatony. Donc mila tena tonga saina mihitsy ny olona hoe tsika manana économie anisan'ny moteur ny économie atsika ny tourisme mila misokatra amin'ny frontière atsika. Ny faharoa tsika tsy dia mamokatra zavatra firy eto Madagasikara fa ny akamaroan'ny zavatra consommé eto Madagasikara zavatra importé daholo. Dia ireo zavatra ireo indray koa nefany mila misokatra amin'ny frontière mba amora ny vidiny importation. Raha tsy ivina miankina amin'ny sehatry ny fizahantany ny 15 isanjato ny ari-karena faobe eto Madagasikara hatramin'ny androany asa mihoatry ny 4 alina no very vokatry ny fikatona ny sisy tany. Nateo ary ny fiemboran'ny sidina fampodian'ireo teratany malagasy ny maraina teo no tonga teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato ny sidina faharoa fampodian'ireo teratany malagasy taraiky tany velany tsy maintsy manao ny fihiboana any amin'ny hotely avokoa ireo olona tonga ary efa nanao ny fitiliana PCR ny elarany avison. Androany tokony teo amin'ny 7 ora sasany maraina no nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena teny Ivato ireo teratany malagasy nangataka ny ody an-tanindrazana izay mbola taraiky tany ivelany noho ny fikatona ny sistan'ny Madagasikara. Raha toka tamin'ny 12 aogositra lasa teo no tokony ho tonga ny sidina faharoa androany vao tonga izany sidina izay miainga avy tany Paris. Antony tsy fahafahan'ilay fiaramanidina A330 Air Caraïbes nafarany Air Madagasikara anao ny fitanterana ireo teratany malagasy nangataka ny ody an-tanindrazana. Avy ao Paris no miainga ny sidina ka tsy maintsy mandeha ao Frantsa avokoa ireo teratany malagasy maniry ny ody na any amin'ny firenen-kafa aza. Ary dingana maro no tsy maintsy atao. Avy any Angola zay Angola zay no nakany di vol nandeha Paris. Efa niasa tany zay lany contrat tamin'ny fin juillet. Dia après an'izay zay nanao an'ilay fangatahana. Mafimafy ihany satria nandro tena foana zay. Normalement tsy normalement zay tokony pris en charge par ny compagnie anay fa amin'izay le efa lany contrat dia voatery mianto tena surtout koa moa hoe le billet tsy maintsy taty Madagasikara no vidiana dia tsy maintsy mianto tena nandeha. Isan'ireo fepetra no takin'ny fitondram-panjakana ny fanaovan'ireo olona tonga ny fihoboana ary miantoka ny fandaniana rehetra ireo olona mody. Ireo tsy manana fahefana amin'izany kosa no tsy maintsy manao fihoboana eny amin'ny akina mpisavodovorana.
manoloana ny tsy maintsy anaovan'ireo mpandeha fioboana any amin'ny hôtely tsy afaka mitondra ireo mpandeha intsony ireo taxi agré ka na eo aza ny sidina manokana toy izao tsy misy ihany ny asa ho azy ireo. Zany le sakatsakana zany misy olona zany zao fa hoe tokony andeha taxi dia tsy avelan'le responsable fa hoe tsy maintsy hoe aiza indray ny atsona indray le hôtely tiany andehanana hoe aiza le hôtely io dia atsonana ohatra tsy miantso ny hôtely io izy fa tonga dia hoe misafidy amin'reto hôtely reto nareo nefa tadio fa le hôtely amin'izany hôtely lafo dia tena lafo dia lafo tokoa dia izay nefa le olona mba handeha taxi izy ho any amin'ny hôtely andeha hamonjy ny hôtely io ihany fa tsy avelan'le tompona andraikitra ka izay no mahagaga anay hoe fa inona zany ny antony fisina eto tompona andraikitra rehetrarehetra ao zany misy ny ao amin'ny CCO misy tompona andraikitra ao CCO moa zany tena tompona andraikitra voalohany eo. Sehatra sa maro no voakasiky ny fikatoanany sistan'ny Madagasikara ary tsy misy fiantraikany betsaka ny fisian'ireo sidina fampiodiana ireo teratany malagasy. Ny fiantraikany taty amin'ny asanay aloha mafy dia ny fisian'ilay voadera patrimoine tsy hoe misy fiantraikany goavana an'izay fa zany hoe misy io dia kely fa tsy hoe voadera patrimoine dia hoe hisy asa bobaka be tsy indraindray ihany koa io vao misy dia zany hoe zara raha aloha misy io dia izay no fandaminanay eto amin'ny toeram-piasana. Fiarovan-tenanay zao izay aloha zany tsy maintsy manao gamy hiditra ao dia manao kasibosy raha izay. Faharoa nanao vaksiny daholo presque navita vaksiny daholo zay le Covishield efa vita rapelina daholo. Ankilany, araka ny fanambarana navoaka ny ministeran'ny raharaham-bahiny manomboka androany nampahafantarina ireo mpangataka ody an-tanindrazana izay mbola tsy nandefa ny fangatahany andefa izany mivantana ao amin'ny www.diplomatie.gov.mg/rapatriement 2021. Tsy mandray fangatahana intsony kosa ny adresy mailaka fampodiana 2021@diplomatie.gov.mg. Ratsy ivona sidina miisa 3 sisa no andrasana ny 28 aogositra, ny 10 septambra ary ny 7 septambra ho avy izao. Lafombaovao hafa kosa indray niakatra teto Antananarivo renivohitra Androany ireo solontenan'ny mpiasa mpandraharaha teo anivon'ny Université ny Fianaratsoa ny eo mivantana tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa fionana ho fitadiava mba olana manoloana ny fitakiana raha ny hatreto tsy mbola misy izay vaolana maharitra naroso azy ireo izay Henri Florian. Tsy mbola miravina ny disadisa misy eo amin'ny mpandrarany Université ny Fianaratsoa sy eo anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Taoriana ny hetsika maro lafy izay efa notanterahany reto mpandrarany Université tany Andrianjato Fianaratsoa ka tsy nahitam-boka ny hatramin'izay. Niakatra teto Antananarivo izy ireo niona mivantana tamin'ny tompon'andraikitra voakasika izany teny anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Na nisy aza ny fampiresahana tsy mbola voavany olan'ireo mpiasa mpandrarany Université. Ny momba ny fanapahana ny andaminy de teknisité izay efa nitsitsahanay tanatin'ny taona maromaro ka efa nifandinika ny roatotra izay MPT sy ny solontenay ministra dia nisy ny dingana efa narahana fa hatreto aloha dia mbola tsy misy ny tena vahaolana maharitra amin'ny olana izay mahazo anay ka eto izy hay Andriamatoa Filohajaina dia mangataka aminao ary manao antsoavo aminao mba jereo akaiky reto tompoko ny olana izay mahazo université anankidimy anankenina amin'izao olana zao mahazo anay izao. Ny fitakiana tombontsoana izy ireo izay hanofoanany fanjakana no antony fitokonana izay efa nisy hatramin'izay ka mbola anaovan'izy ireo antsoavo ny amerenana izany. Ny andaminy teknisité dia misy 20% anatin'ny karamanay izy io ary izy io samy manana ny pourcentage ny université anaky n ka ny tokony hisakasy dia ny PAT rehetra izay miasa ao amin'ny université eto Madagasikara efa 2 volana zany natapaka ny anay tao Fianaratsoa ary namana tany université hafa efa volana maromaro natapaka azy ka zay no mahatonga anay manao antsoavo satria izy io tena miakina amin'ny ainay satria misy mpiasa amin'ny université tompoko dia tsy mahazo karama noho ny manao pré bancaire any amin'ny banky ary ny banky ny mitrosany banky nefa ny mpianatra hiditra amin'izao tsika miteny izao
ia mafiatrany ny fitokonan'ireto mpandraraha indrindra fa ny ao fianaratsoa raha toa ka tsy avoava ny olan'izy ireo. Raha ny fantatra mbola mikatso tanteraka ny fampandehanan-draraha eo anivy ny oniversite ny fianaratsoa amin'izao fotoana izao. Ho tanterina aminao eto amin'ny fampalalam-baovao ihany ny mety ho toy ny raharaha. Fa isendrikely ao anaty dokam-barotsika izao orian'izay no anaranao ny vaovao mahakasika ny antso ataon'ny solombavambahoaka ny fandriana mahakasika ny fampitihany lalam-pirenena fa 170 ny ampany amin'ny fandarana Ankitsipo iresahana ny tontolo ny baolina kitra indrindra ny lalao roa izay atrehan'ny ekipa pirenena malagasy ary maresaka iraisan'ny pirenena mandra-pitafa vetivety ary. Zoom sur les métiers d'avenir. Telma et l'Alliance française d'Antananarivo vous présente le carrefour de la formation des métiers et de l'emploi, 5e édition, les 27 et 28 août à l'Alliance française à Damaman. Au programme, expositions, conférences, ateliers, entrée libre. Venez nombreux. Toujours plus de foot ensemble. Saison. Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal+ Sport. Réabonnez-vous en avance et profitez immédiatement de vos chaînes bonus avec la nouvelle semaine généreuse. Les bouquets Canal+. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection, à la fois robustes et faciles à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Feno afaliana ny tontolo andronay. Mba manararaotra ny fotoana iarahana dia mitady zavatra miavaka atao sakafo. Izany no nahatonga anay hisafidy ny spaghetti spécial, tsiro hafa mihitsy sady mora karakaraina. Tsy adino koa ny sauce tomate spécial izay mampiavaka ny nahandronay sady vita amin'ny akora tena natoraly. Ny macaroni spécial aloha tena miavaka raha samy paty. Ianao koa safidio ny spaghetti sy macaroni ary ny sauce tomate spécial dia ho lafatra ny sakafonao. Spécial hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Réussis ta rentrée avec Bic. Retrouve dans tes magasins habituels les crayons de couleur et les feutres Bic Kids, les ardoises et marqueurs Velleda, les correcteurs Tipex, les crayons Écolution et les stylos Bic Cristal. Vive la rentrée avec Bic! Mahakasika ny fivoarany antotanisa momba ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara no anohizana ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Ny ampefatra ireo voamana fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara omaly fa 5 amby 20 ny volana Aogositra araka ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany. Misa 70 ireo fitiliana natao, ny ampefatra kosa ireo sitrana natao anatiny 4 ora raha toka tsy nisy ny ainana fohy. Hatramin'ny omaly mitotaly 3 ireo marary anaty fahasarotana na ny forme grave manerana ny nosy. Pandeha ny fiara fitaterana miainga etsy anivon'ny tobim-piantsonana ny Dotapenaka. Anatin'izao famaranana ny fialan-tsasatra izao, maro amin'ny mpandeha indrindra nanao famandria-toerana araka izany no niverimpotsiny raha ny hita teny an-toerana androany. Tsy misy ny vahaolana azo raisina momba izay, hatreto hoy ny mpitantana ny tobim-piantsonana.
Ny ena 720 isanjato raha oharina tamin'ny taona 2024 ny fiara-miasa eto anivon'ny tobim-piantsonana Andotabenaka. Mpisehatra maro no nanapa-kevitra na voatery nijanona noho ny fahavoazana nateraky ny Covid-19 ka isan'ny antony mitarika ny fahasahiranana amin'ny fitadiavana fiarakodia eny an-toerana. Talohantsika eo amin'ny volana sy tapany eo ny fotoana fialan-tsasatra. Zao tsika raha volana mahery kely fotsiny dia lasa le olona tokony mizarazara zany amin'le fotoana volana sy tapany lasa tonga dia mandeha raha volana mahery daholo. Fa ny zavatra anankiray ihany koa tamin'ny 24 tsy nisy ny fotoanan'ny fialan-tsasatra. Lasa niazakazaka daholo indray zany ny olona niala sasatra amin'ity nanararoatra tamin'ity fotoana ity. Manano sarotra manoloana io ny fitadiavana fiarakodia indrindra ho an'ireo hiazo an'ny Toamasina sy Mahajanga. Saika tsy manao famandrihan-toerana avokoa ny ankamaroan'ny kooperativa. Misy ny mbola mandray ny famandrihan-toerana saingy vitsy ny fiara natokana amin'izay. Tomobile ray ihany réservation dia zay rery. Tena betsaka mpandefa zay ihany ny anay zany tena tomobile mandeha 4-5. Eo raha betsaka indrindra 10 arakaraka ny fiara tonga aty zany ny andehana ny tomobile anay miverina. Tena tsisy toerana tsony aloha raha ny androany, tena raha tsisy toerana tsony zao ny planinantsika androany efa feno. Mitaintaina manoloana ny diany araka izany ny ankamaroan'ny mpandeha. Mety hisy fiovana hatrany noho ny fahavitsihan'ny fiarakodia ny fiangana, indrindra ho an'izay nanao ny famandrihan-toerana. Tena manahirana be aloha satria zao efa hatrany malina no réservation. Sahirakirana zao ary mivezivezy mitady fiara lasa tsy mifanaraka amin'ilay tokony ho départ satria prévu tokony ho tonga ny Tamatave raha riva zao dia lasa mihembotra indray. Rapitso maraina mihitsy ary zao mbola tsy mivoan'ny ray nahitana plasy fa ndray mbola tsy plasy. Tsy misy ny vahaolana azo raisina momba io hatreto raha ny nambaran'ny mpitantana ny tobim-piantsonana. Tsy hionona fotsiny amin'ny famandrihan-toerana, indrindra ny atao amin'ny antso an-tariby ihany koa ny mpandeha fa hanantona mivantana ny tobim-piantsonana araka ny fanentanana natao. Fa miantsony fitondram-panjakana amin'ny tokony hanamboarana ny lalam-pirenena faha 170 ny solombavambahoaka voafidy tao fandriana. Sahiran'ireo mpitondra marary mamonjy tanan-dehibe voatery amidy mora ihany koa ny vokatr'ireo tantsaha onona saina. Manano mety ho fitombo ny sarandalana miazo ny fandriana faritra Amoronmaniny Ponany an-toerana rehefa ho tonga ny fotoam-pahavaratra noho ny faratsiany ny lalam-pirenena faha 170. Raha amin'izao fotoana ny maintany izao efa mikaikaika ihany koa ireo mpitondra marary mila fitsaboana maika any amin'ny tanan-dehibe. Ny lalam-pirenena faha 170 izay manomboka eo kelikapina miangy amin'ny R7 mandrapahatonga ny fandriana amin'ny 270 km dia atao farafahakeliny adiny 2 amin'izao itenenantsika izao. Mampikaikaiky na amin'ny lafiny ara-pahasalamana ny fitondrana ny marary amin'ny ambulance satria tsy maintsy entina mivoaka makany Ambositra na makany Antsirabe raha misy fandidina na misy fahasarotana amin'ny aretina efa zava-doza ny fitaraina ny dokotera mitondra ireo marary mandeha mivoaka amin'izany. Mampikaikaiky satria lohany aminay ihany ene ny paomanay raha olona tsy misy mpandraramaka ny paoma amidy amin'ny vidiny 200 ariary ny kilao lo satria ratsy ny lalana mahafaty antoka ny mpandrara zany. Maro ny fotodrafitrasa-pampandrosoana tokony atao any amin'ity distrika ity raha ny fanazavana saingy tokony atao lahara-pahamehana amin'izany ny lalana. Zahay tsy mandaha atero ny EPP manara-penitra, ny Branc Commune manara-penitra, ny Smart Village, ny Kianja manara-penitra fa izao na manara-penitra toy inona ireo rehetrarehetra rehefa tsy vita ny lalana manara-penitra tompoko dia tsy misy fampandrosoana ho amin'ny fandriana. Noho izany tena nao antsoavy izahay tamin'ny Andriamatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta sy Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina izay tompo ny fampanantenana ho an'ny distrika ny fandriana fa tsy maintsy amboarina ny RN 41 raha tokony atao ny mitady vahaolana miaraka dia ity izahay amasolom-bavambahoaka. Tsy aivina isan'ny ahafantarana ny distrika ny fandriana ireo voankazo maro samihafa izay mamaty izay anan-Tananarivo. Nandritra ny hetsika fitetezam-patra nataon'ny minisitra ny fiarovam-pirenena no nanolorana ny komandy ny fari-piarovana Matanana izay ara-iasa amin'ireo mponina any an-toerana teo ihany koa ny fanolorana ny lehibe n'ireo tafika malagasy. Namafisa minisitra tompona andraikitra nandridray fa tsy maintsy hojerena akaiky ny filaminana any amin'ireo faritra samihafa fanampanazavana. Tsara fa ny aty amin'ny faritra fitondrana moa dia azo atao hoe faritra fotsy ihany satria lamindamina na dia atao hoe fandalovandalo aza fa ny amin'ny faritra atsimo sy tanàna kosa dia mbola misy ny tranga samihafa izay tsy maintsy andraisana
fepetra entitra anatin'ny fotoana foy zany a mba ampilamina sy ampandrifalemana ny faritra zay voalazaiko tao dia tao ihany koa ny filazanany tokony iaraka satrany amin'ireo rasa mangaika rehetra satria rehefa milamina ny fandrindrana ny fandriam-pahalemana eo amin'ireo tompona andraikitrisa-paritra dia tsapa ihany koa fa menavatrany ny tahany sy fandriam-pahalemana. Fandriamatora Mirado Rakoto ary Malala mpamakafaka ara-panatanjahantena sy Rakoto ary manana Christian fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Christian Kely ex-équipe nationale malagasy ireo no vahiny fandaharana ankitsipo eto amin'ny Kolo TV Rapid Zoma aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy fandaharana izay iresana manokana ny Baredo Madagasikara sy ny lalao izay atrehan'ny ekipa pirenena malagasy ny faharoa sy ny fahafito septambra ho avy izao andao arahana ny ampahin'izay. Avy eo mandinika hoe hotohizina sa tsy hotohizina Eric Rabesandratana io ny tsy fantatry ny vahoaka tsy fantatra aloha tsy fantatra raha misy mahafantatra ankoatrana fa za tsy mahafantatra hoe ahoana afarana mandrefy an'izay hoe tratra l'émission tratra ny tanjo na le iraka nampanomena anazy ka afaka manohy izy na tsy dia eo no somary masadaikatra tsy hitako loatra hoe ahoana nafahana miteny hoe ahoana ny afahana manaraka zany miaraka ijery baolina tsika ka raha ohatra ka hoe miaraka fantatsika ohatra zao raha fantatsika hoe mila mandresy indroa raha zany tsy afaka mandroso tsy afaka mitondra l'équipe izy dia samy mahafantatra tsika hoe rehefa tsy mandresy indroa izy zany dia tsy afaka mitondra fa zao aloha tsika tsy mahafantatra dia aoriana amin'ny 7 septembre mihitsy tsika vao miaraka malala eo hoe ahoana mbola hitohy ve ny fiara-miasan'ny zareo sa tsy hitohy intsony fa raha tohy ka tojo amin'ilay hoe tsy mitohy intsony dia midika aloha zay fa matohy tsy hitohy intsony dia hoe mety any amin'ny vokatra aloha mety tsy nahafapo na any amin'ny zavatra naseho any tamin'ny fitondrana tsy nahafapo zay ny hoe matoky zany naka ny président FMF naka anazy hitondra Baria dia za zany sûr fa tsy nakanaka fatany izy ka zay ny tiako tenena hoe tsy mora miandry azy ny problème antsika eto Madagasikara mantsy dia zao tsika mitady akan'le style any any ivelany nefa tsy mitovy mihitsy ny pro sy ny pro aty zany hoe miandry ny Eric Rabesandratana sy miandry Madagasikara zany raha maresitsika amin'ny talata zao talata mosa lakamisy raha maresitsika amin'ny lakamisy dia bravo ozy ny olona tsy maresitsika dia ozy ny olona hoe avereony any Nicolas Dupuis nefa tsy mahatsarana dia hitsarana olona hoe tsisy victoire dia oroana vizy na hotazomina zany hoe tiako atongavana zany za ndray tsy tia hiverina hoe Nicolas Dupuis raha ohatra ka resitsika dia za sirasira fantako mamasina avereony any le raika alataloha dia tsika ve tsy afaka nieritseritra indray hoe aloha indray ary tsy le raika alataloha fa hoe aloha mba jerena gasy eto amatsika nge mana teknisianina Dian'ny filohan'ny Repoblika Malagasy any Frantsa manohana ny filohan'ny diaspora izay ny lohateny lehibe entin'ny Matin Hebdo hisariana ny mpamaky azy ho an'ny datiny 9 Aogositra hatramin'ny voalohan'ny volana Septambra zao. Déplacement présidentiel, la diaspora soutient Rajoelina. Une lohateny lehibe noentin'ny gazety mpiseho isan-kerinandro. Madagasikara Matin Hebdo larina fahasivy sy roanjato. Nivoaka ny 9 hatramin'ny voalohan'ny volana Septambra izao ao amin'ny pejy 14. Votoatin' ity lahatsoratra ity ny mikasika ny ankondian'ny filoham-pirenena malagasy any Frantsa izay niatrika ny fihaonan'ireo mpandraharaha mivondrona amin'ireo firenena mampiasa sy miteny ny teny frantsay na ny REF araka amin'ny 24 ao Paris. Tanterin'ny Matin Hebdo anatin'ity lahatsoratra ity ny fandraisana nataon'ireo diaspora ny delegasiona malagasy izay notarihan'ny filotany an-toerana ny alatsiny lasa teo fotoana izay nanehoan'ireo diaspora ny fanohanan'izy ireo ny filoha malagasy na eo aza ny fisian'ireo mpanohitra na ny RMDM France any an-toerana. Isan'ny entin'ny Madagasikara Matin Hebdo ho an'ny mpamaky azy anatin'ity lahatsoratra ity ihany koa ny fanokafana ny fihaonan'ireo mpandraharaha mivondrona amin'ireo firenena mampiasa sy miteny ny teny frantsay na ny REF araka amin'ny 24 lohahevitra noresahina nandritra izany ny fanamby miandry ny firenena manoloana ny fiantraikan'ny valanaretina Covid-19. Ankoatra izay, ho tanterahina raha ampito zoma faha-7 ny volana Aogositra ny fihaonana eo amin'ny filoha malagasy sy ny filoha frantsay. Andrasana amin'ity fihaonana ity ihany koa ny commission mixte mikasika ireo nosy malagasy sy ny fifandraisana eo amin'ny firenena rotonta. Misongadina anatin'ny Matin Hebdo ihany koa ny mahakasika ny ampahan-dahatsoratra momba ny fandaharana lalino, vokariny sampana fampahalalam-baovao ny Kolo TV, permis de construire, azo angataina amin'ny internet izay no arahinao anatin'ny fandaharana ny alahady ho avy izao amin'ny 7 ariva.
dia izay ihany koa no entina miampita amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena any Afghanistan mandrahona ny anatanteraka asa fampiroroana ao amin'ny seranam-piaramanidina Kaboul ny État islamika manoloan'izany miantso ireo teratany vahiny any antoerana hiala ny faritra manodidina ny seranam-piaramanidina ny firenena Amerikanina, ny Royaume-Uni ary Australie. 10 andro mialohan'ny fiampitoana napetraky ny tafika Amerikana ialana ny Afghanistan, nanamafy ny Taliban amin'ny ampodiana ireo teratany vahiny taraiky any an-toerana ao aorian'ny datany faharaiky amin'ny 30 aogositra ho avy izao raha ny fanambarana nataon'ny sekretera-panjakana Amerikanina. Etsy ankilany, manambana ny anatanteraka asa fampiroroana ao amin'ny seranam-piaramanidina ao Kaboul ankehitriny ny État islamika. Araka izany, miantso ireo teratany vahiny hiala ny faritra ny seranam-piaramanidina ny firenen'ny Royaume-Uni, i Australie ary États-Unis. Hatreto, manodidina ny 500 ireo teratany Amerikanina ny Afghanistan ankehitriny raha ny fampitam-baovao. Na eo azy izany, mitoy ny fitaterana ireo Afghan sy ireo teratany vahiny amin'ny alalan'ny sidina tanterahin'ireo tafika avy amin'ny firenena samihafa. Amanarivony ankehitriny ireo Afghan miantsona ao amin'ny seranam-piaramanidina ao Kaboul, miandry ny sidina ahafahan'izy ireo mitsoaka ity firenena ity tao aoriana azon'ny Taliban ny fitondrana tany an-toerana. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity, ankasitrahana ny fanarano izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao dia mamy fotoananao raha mipitso amin'ny ora mahazatra, ny tena kosa mametraka ny veloma manapatafa, veloma tongoka. Malagasy. Presto. Maman kokoa. Fitinjato ariary. Vous a présenté Ni Vavao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. La vache qui rit nanolotra anao teo Ni Vavao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ny batterie Large Star. Kalitao iresa-pireneny amin'ny vidiny tena mirary. Large Star vous a présenté Ni Vavao. Décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe, Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.